Manatitra hatrany ny arahaba ho antsika rehetra izay manaraka ny fandaharana Tsy Mahaleo ny Sampona amin'izao fotoana izao. Betsaka tamintsika tokoa ny nanontany hoe taiza no tsy hita ary taiza ihany koa no tsy afaka intsony nanolotra ny fandaharana Tsy Mahaleo ny Sampona. Eto anefa dia miteny amintsika amin'izay fa tena hiara-hiasa ary tena vonona ny tenanay hanolotra izany fandaharana Tsy Mahaleo ny Sampona izany. Ary tsy ao anatin'ny fotoana fohy fa ao anatin'ny fotoana maharitra dia ho hitantsika ao anatin'ny fanolorana ny fandaharana Tsy Mahaleo ny Sampona. Misy tokoa ireo izay efa nilaza fa nisy nanao ankasomparana kanefa dia miteny amintsika hoe izay ilay hoe fotoam-bita tsy mahaleo ny sampona. Mety zavatra hitranga izany, mety zavatra hiseho izany, kanefa dia ny isaorana sy ny mahafinaritra indrindra dia tafaverina soamatsara eto amin'ny Tsy Mahaleo ny Sampona ny tenako tompokolahy sy tompokovavy. Ary an-kafaliana lehibe no iresahana amintsika fa hiaraka amintsika ao anatin'ny Tsy Mahaleo ny Sampona ny tenako. Isantarantsika azy dia hiresaka ny valanaretina pesta isika satria tokoa dia maro ny miresaka an'io trangan'aretina io. Za moa dia niniako mihitsy no hiresahana azy ao anatin'ny indroa miantaona. Io resaka pesta io dia saiko milaza aminareo fa iza tamin'ireo mpitondra fanjakana nifandimby teto no nahavita nihirahira, no nahavita nanapariaka an'izany lazan'i Madagasikara amin'ny pesta izany maneran-tany raha tsy ny tenanay. Satria izany valanaretina pesta izany anie tsy hoe vao omaly akory no nisy fa trangan'aretina saika miseho isan-taona. Kanefa ny tenanay dia nahavita niresaka ary nampalaza an'izany pesta izany saika maneran-tany dia fantatr'i Madagasikara amin'ny resaka pesta. Teo aloha isika niteny hoe tsy azo alevina am-pasan-drazana ireo izay rehetra mamoy ny ainy. Kanefa kosa rehefa nanome baiko ny vazaha be hoe azo atao ny mampiditra am-pasan-drazana dia raisintsika ny fepetra mampiditra an'izany any am-pasan-drazana. Ny antony dia satria any amin'izy ireo ny vola be izay ho raisintsika. Teo aloha ihany koa dia baiko hentitra no efa nomeko fa tokony hanantona tobim-pahasalamana Ireo rehetra izay voan'izany valanaretina pesta izany. Kanefa kosa, amin'izao fotoana izao dia efa baiko hentitra no omeko indray fa tsy ilaina manantona tobim-pahasalamana isika fa misy ny laharana maitso izay antsointsika. Io laharana maitso io aza anie tsy voatery hoe haharay antsika eo no eo ilay olona, mety tsy haharay antsika mihitsy ary izy ireo. Ny antony dia satria variana manao Facebook ry zalahy, variana mety manao belote, mety variana ihany koa mijery tsy mahaleo ny sampona. Mampaninona moa no milaza an'izany satria dia zava-misy izany, zavatra mety hitranga ihany izany. Fa ny zavatra mampikorontana ny saiko dia ny ataon'ireto katolika ireto izay misisika ary manohatra ny baiko izay omeko, mbola mampianatra sy mandefa ny ankizy any an-tsekoly. Vao tsy ela ary izay no nihaona tamin'ny Papa Ray Masina aho tany Roma, tany Vatican, izay nitenenako mihitsy moa ny Papa hoe, Papa! Papa! Inona zavatra atao fa mbola jereo ireto ataon'ireto eo anivon'ny DIDEC fa mbola mandefa ny ankizy mandeha mianatra ihany. Dia hoy ny Papa tamiko hoe, Mitony! Mitony! Fa ho resahako manokana izy ireo. Ka hitanareo katolika tsara, hitanareo tsara, alefaso mianatra ihany anie ny zanakareo e! Alefaso mianatra ihany anie ny mpianatra eo anivon'ny finoana katolika e! Fa dia ho hitantsika eto, ary izaho ihany koa moa dia hahita an'izany ihany koa. Anisan'ny ady miankina aman'aina tokoa ny ady amin'ny pesta. Eo moa ireo mpianatra ho mpitsabo izay nandrafitra izany ady lehibe izany. Te hiresaka amintsika aho hoe tsy tokony himenomenona izy ireo satria fantatro ary reko fa misy mimenomenona izy ireo amin'ny. atrikasa izay ataon'izy ireo. Fantatra ihany koa fa 30 mahery no tratran'izany aretina pesta izany amin'ireo mpianatra ho mpitsabo ireo. Efa 1200 ariary no vola omeko azy ireo na ilay atao hoe indemnité izany. Milaza izy ireo fa tsy ampy nefa za mahita hoe efa zava-dehibe izany. Amin'ireny vola omeny ireny ianareo no tokony hividy ny karazana fiarovana ampiasainareo tahaka ny cache-bouche. Tahaka ny gants sy ny zavatra maro izay mety ilaina. Rehefa tsy ampy aminareo ilay 1200 dia hoy aho aminareo hoe midira zazavao, midira miaramila, manampia an'ireo izay miaro ahy tahaka ny Emmo-Reg. Rehefa misy rehefa misy fihetsiketsehana etsy amin'ny 13 mai etsy dia mba manampy isan'ireny ianareo amin'izay fotoana izay, asa afaka firy taona moa izay? Satria izy ireny dia mahazo an'ilay ataontsika hoe basy tsara tarehy, mahazo an'ilay ataontsika hoe casque tsara tarehy, mahazo an'ilay ataontsika hoe aro tongotra tsara tarehy, ary ambonin'izany dia mbola mahazo 150 000 francs isan'andro izy ireny amin'ny asa izay ataony. Ka rehefa tsy mety aminareo ilay manao an'ilay hoe mpitsabo dia midira ho zazavao anatevin-daharana ny miaramila. Izay no dinidinika izay niresahako tamintsika tamin'ity anio ity. Koa dia mamerina amin'ny rehetra izay manaraka ny Tsy Mahaleo ny Sampona aho fa dia anjarako sy adidiko ny manolotra izany fandaharana Tsy Mahaleo ny Sampona izany. Koa amin'ny fotoanantsika manaraka indray dia manantena ny fahasalamana ho amintsika tsirairay avy.